Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa anao am-panajana indray izahay hanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Ma TV. Ny tontolo politika, ny sehatra sosialy, sabotsy ny andro tsy adino ny mitondra azy amintsika. Araka ny efa nambara teo, manasa anao aloha hanaraka izany hatramin'ny farany. Raha tsiahivina dia efa nivoaka ny fonja tao Antsiranana ireo mpiasan'ny ACM miisa efatra voarohirohy noho ny fahatongavan'ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana teto Madagasikara. Raha ny fanazavan'ny mpisolovava azy ireo, Maître Lala Harinoro Rabemananjara, dia mbola miandry ny fotoam-pitsarana ireto mpiasan'ny ACM miisa efatra ireto, saingy tsy mbola voafaritra mazava ny fotoana hanatanterahana izany. M moa izany efa libéré a, izany hoe fahafahana vonjimaika ny azon-dry zareo, kanefany an, zareo moa izany tamin'ny sabotsy ny nivoahan-dry zareo izany an, mbola amin'ny 9 ry zareo mbola eo Ambondromamy, natahorana izany satria tsy manana frais hodiana izy, tsy mba ohatran'ny Komba izany fa Komba tonga dia avion no nitondra anazy taty, fa mbola niandry an'izay vola izay avy any avy aty amin'ny fianakaviana izany, dia ry zareo an. Mbola tsy maintsy misy fitsarana raha ohatra izay liberté provisoire izay no ny azony izany, fa raha ohatra kosa ilay hoe non lieu, le hoe fangatahana hoe hanafahana ry zareo izany eo anatrehan'ny juge d'instruction, de amin'iny izany an tsy misy intsony an ny fitsarana fa de mijanona hatreo amin'ilay hoe. Amin'izay non lieu izay zany dia mijanona hatreo zany an ny ry zareo. LP fotsiny ny ny anazy zany. Any fianakaviana izy amin'izao fotoana izao. Vao avy nitelefaonina anahako teo ry zareo fa dia mijaly e, mijaly be hozy ry zareo an, indrindra fa taty amin'ny niveau-n'ny préliminaire, enquête préliminaire taty amin'ny gendarme zany, satria noraisina fotsiny amin'izao an, tsy nisy convocation. Tsy nisy fampiantsoana zany, tsy nisy fampilazana amin'ny havana, tsisy niniana fa de hoe tonga de raofina de tonga de nandeha tany amin'ny tany tsy fantatra, satria sy ry zareo zany izy mianakavy zany mbola tsisy tany Diego mihitsy na ny iray ary, de gaga be ireo fa maninona ny aty any Diego no atao, efa zay moa no nataon'ny fitsarana de efa tsy maintsy notanterahana le izy.